Tongotra makany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Hovelomin'i Anjariliva. Vanintsoa. Miaraka amin'i Mihaja. Ariliva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahafolo. Andriamatoa Dylan. Eny tompoko. Azonao lazaina tsara amiko ve ny fifandraisana nisy teo aminao sy Mirajo? Mpiara-miasa iray orinasa fiasana izaho sy Mirajo. Anisan'ireo olona akaiky ahy indrindra ao am-piasana koa moa izy e. Nifampitondra toy ny mpirahalahy mihitsy aza moa. Ary ny fifandraisanao sy Ramatoa Viviane vadiny fahiny? Mpisakaiza izay tompoko. 2 volana teo angamba izay. Dia ahoana ny fihetseham-pon'i Mirajo moa izany raha nahalala an'izany? Tezitra ihany aloha izy e! Naneho ny hatezerany am-bava fotsiny izy dia avy eo lasa nandeha. Izay fotsiny ve? Ka tadiavinao hisy inona moa Inspecteur? Tsy nisy hoe nanao teny tsy voahevitra ve izy na nanao fihetsika mahery? Naneho ny hatezerany tokoa aloha izy e! Fa toy ny olon-drehetra tezitra ihany. Azoko ilay antony nahatezitra azy. Mety hoe mbola nanantena ny fiverenan'i Viviane taminy izy. Na mety hoe noho izay maha-mpinamana anareo roalahy izay. Tsy haiko loatra izay tena tany an-dohany fa vao avy naneho ny fahatezerany teo moa izy dia lasa. Hay! Raha ny marina dia ny fahasalamany ara-tsaina no tena tiako ho-evaluer-na tamin'ny fanontaniako teo. Misy azonao ambara momba an'izay ve? Tsy dia misy azoko lazaina loatra aloha e! Raha ny endriny ivelany, normal tsara ny fihetsiny sy ny fitondran-tenany. Tena resy lahatra amin'izany ve aloha ianao e? Ie! Tsy mbola mpinamana izany nareo tamin'ilay izy hoe narary saina? Efa narary tokoa izy aloha e! Fa tsy aretin-tsaina angamba ny hamaritako azy fa alahelo lalim-paka noho ny namoizany olona akaiky tao anatin'ny indray mipi-maso. Mety hitarika olona iray hanaonao foana ange ny fisedrana zavatra mampalahelo sy tsy mahamafy amin'ny maha olombelona ohatr'izany e! Aa, tsy dokotera na mpitsabo ny mahakasika an'izany ka tsaratsara kokoa angamba raha spécialiste momba an'izany ny atoninao e! Eny e, marina ny anao. Fa ny tena tiako hanontaniana hoe tato ho ato tsy nisy resaka na fihetsika hafahafa nataony? Humm, tsy nisy ka. Za aza gaga sy talanjona ny nilazana hoe misy ifandraisany amin'ireny fanjavonana sy fahafatesan'olona mifanesy ireny Miratso. Nefa ange dia tsy haiko hoe fotoana manao ahoana ny hahavitany an'izany e! Satria tsy ianao no mandamina ny hazandany. Izay tokoa aloha e! Humm. Mahazo mandeha amin'izay ary ianao e! Raha misy zavatra tsaroanao tampoka mety hanampy antsika hahita ny marina dia aza misalasala miantso ahy. Eny ary. Oay! Fa misy inona Andriamatoa Dylan? Nisy resaka nataon'i Mirajo tamiko izay tokoa aho nandritra ny naha teny amin'ny hopitaly azy e! Niresaka zavatra hafahafa izay izy ka asa raha mety hanampy anao amin'ny asanao. Resaka hafahafa? Ie. Tantarao e! Ohatry ny hoe nofy raha ny fahazahoako an'ilay zavatra notantarainy e. Hay ve misy an'izany koa e? Ie. Ny zavatra nambarany anah ihany no naveriko notantaraina anao teo fa tsy nisy avy aty amiko. Hafahafa tokoa. Hum, misaotra anao aloha nitantara fa misy isainana tsy raisina mihitsy izay. Mahazo mandeha ianao. Eny ary Inspecteur. Mahalasa eritreritra mihitsy ilay zavatra notantarain'i Dylan teo. Tena nahita an'izany zavatra rehetra izany tokoa ve Mirajo? Sa noforonin'ny sainy fotsiny izany amin'ny maha efa voavoa kely ara-tsaina azy? Ilana fitandremana tsara ihany ity raharaha ity raha izany. rehetra mivangana daholo. Le badge, le sary. Iza loatra ary no nandatsaka an'ireny tao an-tontona ny anarako e? Ny azoko inoana aloha dia olona akaiky anay ihany matoa afaka maka ny badge-ko any am-piasana sy ny sary mipirina tao an-tranoko. Ha! Aza hitako marina. I Dylan sy Viviane dia vitan-dry zareo tokoa ve? Azo eritreretina tsara mantsy fa i Dylan no naka an'ilay badge. Moa i Viviane no nametraka an'ilay sary. Mety hoe sary tao amin'ilay album tany aminy no nalatsany tao iny. Na koa nalainy tao anaty album-ko tao an-trano, tamin'izy ilay nirahako naka fitaovana tao an-trano nandritra ny nidirako hopitaly. Ha! Raha izany ange no izy dia tokony ry zareo no hidy aty fa tsy za e! Ha! Tena mivadika ny lohako marina ka! Tsy misy azoko atao intsony nefa satria za mihidy ato. Ary raha marina ny ahiahin-dry zareo dia tokony tsy afaka mamono na maka olona an-keriny intsony koa ilay olona manao saron-tava satria mihidy aty aho. Sa hiandry olona tsy hita na matin'io mpamono olona io indray ry zareo vao hamoaka anà tato? Raha hamoaka moa izany. Saika hitantara ny inspecteur ny zavatra niainako nandritra ny alina iny ihany aho kanefa hum. Za azy ity efa heveriny fa olona marary saina sahady. Ny nahafaly anah fotsiny izao dia ilay zazavavy kely avotra soamatsara. Vitako izany ny iraka nampanaovin'ireo olona tao anaty bus anah. Dia za mba ahoana ka? Dia sanatria higaja noho ny nihainoako angatra sy nanavotako an'i Raissa ve? Tsia, tsy rariny kosa izany e! Andriamatoa Mirajo, mitady ahoana ianao? Ie, mitady anao tokoa aho. Fanadiovan-tena sy fandaniam-potoana? Sa hanao aveu? Izany ka! Te hilaza aminao fotsiny aho hoe fantatro ilay olona ao ambadik'ilay saron-tava. Ilay namono sy naka an-keriny tsy manan-tsiny. Ika. Inona ny antony ary inona ny porofo? Raha ny antony aloha, anjarany angamba milaza izany amiko na aminao. Ny porofo indray, tsy aiza akory fa any aminao. Aty amiko ahoana Andriamatoa Mirajo a! Sa ireo porofo ananako hiampangana anao no tianao hanampiana hafa? Fanontaniako anao ary e! Inona no tsy hanasoranao mihitsy an'iny cache-nez any amin'ny tendanao iny? Inona no tena tianao hatongavana e? Andeha raha resaka cache-nez no handanianao fotoana amiko a! Aza malaky miritso ianao inspecteur ô! Ao amin'ny tendanao ao ny porofo. Voatsatoko ny stylo ny tendan'ilay olona nikasa ny fofon'ny aiko tamin'iny alina iny ka inoako marimarina fa namela holatra satria tsapako nilevina tsara tany amin'ny tendany ilay stylo. Inona anefa no idirako amin'izany e? Ah, lasa koa fa lava be izany. Raha olon'ny fahamarinana tsy misy afenina tokoa ary ianao dia asehoy ihany faritry ny tendanao havanana afeninao anatin'io cache-nez io e! Tsy misy idiran'lah izany n'inon'inona takonako ato e! Toa malaky mandositra. Matahotra hisehoany ho marina angaha zato izy? Elah mihitsy miseho milay mafatapata-javatra. Aza mbola misafoaka aloha ianao Andriamatoa Inspecteur ô! Mbola ny tendanao fotsiny ange no nasaiko naseho anao e! Andraso ary rehefa zay no tsy Andraso ary rehefa zay no tsy aritro elah. To, to dian-javatra menamena ohatry ny. Ie, chichon io. Ka ahoana? Afa-po amin'izay? Fa ahoana ary izao e? Ary lasa koa aho fa tsy. Toa ianao indray ity no lasa mpanadihady. Tsy namelanao mihitsy mantsy raha tsy hita hatramin'ny fiainako manokana. Naka haratony ny varavarana. Dia sanatria ve diso ny eritreritro fa tsy ihany ilay mpamono olona misaron-tava e? Izy anefa no mpilaza an'ilay hoe aza manahy fa kely sisa dia ho tapitra ny fijalianao. Satria henoko notenenin'i an'i Raissa. Avy eo nibidabidaka ny tahotra Raissa vao nandre azy niteny an'izany. Iny holatra iny no porofo nahafahako nanamarina ny ahiahiko nefa kay diso hevitra aho. Sa misy fery ihany ny faritry ny tendany fa mody takonany amin'iny zavatra menamena ohatry ny lokomena iny? Lalina ity. Raha tsy inspecteur anefa dia iza? Ny ahiako dia hi-eliminer ato ihany aho mandra-pivoaka ny marina. Zotra makany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Novelomin'i Anjary Liva. Vanintsoa. Niaraka tamin'i Mihaja. Ary Liva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Mbola hitohy.